Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Amin'ny ankapobeny dia ny faritra aza malefaka no mandrafitra ny toetry ny androntsika. Misy ihany koa ny tangoron-drahona izay manantona ny ilany avaratra atsinanana sy atsinanan'ny Nosy. Hitoetra malefaka noho izany ny varatra aza ao anatin'ny 2 andro ho avy. Maripana kosa indray dia hisy kely ny maripana ambony ho an'ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy raha ho an'ny andron'ny rahampitso izany. Raha ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso alarobia maraina ary dia hanorana malefaka miatoato amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary hiitatra hatraty amin'ny faritra atsinanana izany. Andrahona ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, ny ilany atsinanan'i Sofia sy ny ilany Sava. Andrahona ihany koa ny atitany avaratra andrefan'ny Nosy ary mety hisy ny tandrifin-drahona manaraka an'izay. Raha ny tolakandro kosa indray dia norana malefaka miatoato hatrany amin'ny faritra Ambatosoa, Analanjirofo, ny faritra Vatovavy Fitovinany ary ny faritra Atsimo Atsinanana. Andrahona ny ilany atsinanany afovoan-tany, ny faritra Andralotra Mangoro sy ny ilany Sava. Andrahona ihany koa ny atitany avaratra andrefan'ny Nosy ary mety arahana orana tandrifin-drahona vitsy izany raha toa ka hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso manodidina ny 19 ka hatramin'ny 22 degre ny afovoan-tany, 23 ka hatramin'ny 28 degre ny ilany atsinanana raha toa ka 27 ka hatramin'ny 31 degre kosa ny maripana ho an'ny ilany andrefana. Manodidina ny 33 degre celsius kosa ny maripana ambony indrindra ho an'ny ilany avaratry ny Nosy. Raha ny andron'ny alakamisy kosa indray dia hanorana malefaka miatoato ny faritra Vatovavy Fitovinany sy ny faritra Atsimo Atsinanana raha ny maraina. Andrahona na andrahona vitsy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny ilany avaratra atsinanan'ny Nosy. Raha ny harivan'ny alakamisy kosa dia hisy ny orana malefaka miatoato amin'ny faritra Sava Ambatosoa ary hiitatra hatraty amin'ny faritra atsinanana izany. Andrahona na andrahona vitsy any ilany andrefan'ny Nosy raha toa ka hibaliaka ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana kosa indray dia manodidina ny 9 ka hatramin'ny 22 degre ny afovoan-tany, 24 ka hatramin'ny 28 ny aty amin'ny ilany atsinanana raha toa ka 28 ka hatramin'ny 30 degre kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 33 degre hatrany ny maripana ambony indrindra ho an'ny avaratra. Ho an'ny andron'ny zoma kosa dia hanorina tandrifin-drahona ny faritra atsimo atsinanana manodidina ny distrikan'i Taolagnaro sy ny tendrony atsimon'ny Nosy. Andrahona na andrahona vitsy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny ilany avaratra atsinanan'ny Nosy. Andrahona kosa ny ilany andrefana sy ny atitany atsimo andrefan'ny Nosy raha toa ka hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny zoma manodidina ny 18 ka hatramin'ny 21 ny afovoan-tany, 23 ka hatramin'ny 27 ny ilany atsinanana raha toa ka 27 ka hatramin'ny 30 degre kosa ny ilany andrefana raha toa ka manodidina ny 33 degre hatrany ny maripana ambony indrindra ho an'ny ilany avaratry ny Nosy. Izay ny météo ho an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.